mianatra eo a-tongotry Jesosy isan'andro. Falomerabantsika tsy avindray tonga eto amin'ny lesona ho an'ny lehibe indray sika amin'ity alakamisy fa 1 ny volana mety. Misaotra anao manjotsy tapaka miara-mianatra ny tenin'Andriamanitra eto ka ny faniriana dia hitondra vokatsoa anao mandrakarivo izany. Mialohan'ny dirantsika ny amin'ny lesona anio ary dia hivavaka isika. Tompoandriamanitra eo misaotra anao raha eo fa mbola nomenao tombotsoa izay nomenao tombotsoa lehibe satria afaka mandray ny teninao. Ary voky zavatsoa avy aminao tokoa ny izay ka tsy hitovy amin'ny ireo izay tsy mandray anao fa ianao no fanlaza fa avanao tokoa ny manompo anao sy ny tsy manompo anao. Koa mety aiza ianao tompo miteny manoloana anay aminaran'i Jesosy. Amen. Lohateny lesona antsika androany dia manao ilay mpamorona eo ambonin'ny hazo fijaliana. Ilay mpamorona eo ambonin'ny hazo fijaliana. Natao inona fitalanjonantsika sy fiankofantsika amin'ilay tompo mpamorona antsika dia tsy hatreto ihany ny tena zava-misy. Araka ny fahitantsika saingy tsara mamerina an'izany ny pary antsika dia mpanafitra antsika ihany koa. Ilay Andriamanitra izay niteny hoe andeha isika morona olona tahaka ny endritsika araka ny tarehintsika. Izy ihany ilay miantso teo amin'ny hazo fijaliana hoe Eli lama sabakitany, izany hoe Andriamanitra nahoana no dia nahafoy ahy ianao. Tsy antony lehibe tokony hatahorantsika an'Andriamanitra ve izany ary koa hanomezantsika voninahitra azy sy hiankofantsika aminy. Amin'ny maha olombelona lava antsika ahoana no sahaintsika mamaly ary ny tokony ho izy izany fahamarinana mahatalanjona izany. Inona no azontsika atao ho setran'izany? Ny afa-tsy ny anjely voalohany no manoro antsika ny tokony atao. Hoy izy hoe matahorana Andriamanitra ka omeo voninahitra izy fa tonga ny andro fitsarany ary miankofa eo anoloan'izay nanao ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina ary ny loharano. Miverimberina mandrakariva io teny io satria fototra iorenany ny bokin'ny Apokalipsy ihany koa izay natao antsika amin'izao andro farany izao. Tao aorianany hazo fijaliana no misy ny afatry ny anjely voalohany izay miantso amin'ny fiankofana amin'ny pahary. Dia tao aorianany nahafantaran'izao tontolo rehetra izao ny momba ny mpanaradian'i Kristy fa ilay nanao ny lanitra sy ny tany ary ny loharano ihany dia Andriamanitra. Azy izy no voalaza fa nofoanany ny tenany tamin'akany ny endriky ny mpanompo izy sy ny nahatongavany ho manam-pitoviana amin'ny olona ary rehefa hita fa nanatare olona izy dia nanetry tena ka nanaiky hatramin'ny fahafatesana dia ilay fahafatesana tamin'ny hazo fijaliana. Zava-mahatalanjona manao ahoana re izany ho an'ireo izay mahalala an'i Jesosy talohany nahatongavany olombelona teto tany. Tsy mahagaga raha ny ankoka aminy koa ireo mponiny lanitra. Ary isika izay navotana tamin'ny rano, inona moa ny azontsika atao ankoatra ny miankoka an'ilay pahary sy mpanafitra antsika? Tokony hanome voninahitra azy isika, tokony hatsapa sy hanome ny fahalehibiazany ihany koa. Ary tsy vitan'izany fa
manana tombontsoa lehibe isika, saina isika mba hanokatra ny varavarany fontsika, ny varavarany tokantranontsika, ary handray amin'ny fahafenoana an'ilay tompo sy mpamonjy antsika, mba honona hiaraka amintsika ihany koa io mpamorona io, lay teo amin'ny hazo fijaliana, lay nafohy ny tena no faty ho ahy sy ho anao, dia te honona hiaraka aminao ihany koa ao amin'ny tokantranonao, te hiara-iasa hiaraka aminao amin'ny asa fivelomanao, amin'ny asa fitoriana amin'ny filazantsara, amin'ny andraikitra rehetra, eny fa hatrany amin'ny fitaizana ny zaza. Ka dia asaina isika amin'ity lesona anio ity mba hampitodika ny fijerintsika Andriamanitra lehibe an'i Kristy izay nanaiky anizy tena, mba ho eo ankilantsika, mba ho tsapantsika ny fitiavany. Dia mba ho aminao tokoa ny izany amin'io amin'ity androany ity ka hitombo finoana amin'ny tomponao ary hitombo fifaliana eo aminy ihany koa. Vavaka sika, sotro anao zay ray eo any amin'izany lesona nomenao anay anio izany, dia manankina feno fiainanay tsirairay avy eo aminao izay tianay mba hiasanao izany, satria anao rery ihany no tompo sy mpamonjy anay. Anaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotra Jesosy isan'andro.